fianarako dia rakotondraibe andria mahery Rovaiadolo, mipetraka Itatsinjoarivo, fokontany Manolona voalohany, kômina Iarinarivo, distrikan' Ambohidratrimo, faritra Analamanga. Izao dia anisany nisitraka asa tanana fanaovana briky tamin'ny alalan'ny tetikasa fiariana. Taloha izahay raha nanao briky dia teo amin'ny ketsandro teo ary navokarana briky telo alina monja. Ankehitriny anefa rehefa nahazo ny tetikasa fiariana dia navita nanitatra tambary ketsandimy mihoatra ny nony teo aloha, ary nafahanay nampiasa olona enina dia navita briky enina alina avoroan'ny olona tamin'ny voalohany teo indray. Toy izao ny vokatra azo avy amin'ny briky izay hita tsara kalitao tokoa sy mafy. Eta dia manao fisaorana ho an'andre matofoloa andiny Irina Rajoelina noho ny fanomezany ny tetikasa fiariana. Dia maeto dia manentana ho an'ireo tanora namako mba hanatona eny Antaninarenina mba afaka hisitraka izany, satria asa mahavela tokoa ilay izy ary ahafahana manitatra ny tetikasa rehetra.